Passeport oa reo se nareo nangataka ny tokantragno. Aa, de nagneky amy passeport nareo? Tena sa nisy olagna mihitsy? Ko ina zany ro nahatapa-kevitra tapoka hitokananareo tragno ndraiky vonasa vita ny raharaha? Keny ava tena sa iaraha-monigny e. Hehehe! Efa tanteraka zao ny fikasako sy ny faniriako dia ny hitokanan-drindriana tragno. Ka dia io ny volanao ry Anjara fa isisa sa mba hangalatra. Fa dia mba aho irery koa izao ry miadagna amin'ny tokantranon-dray aman-dreniko. Sokiny anagnano bato ako tapi-dalan-kaleha. Efa mba nibebaka ihany anie aho izany Rakrisy. Ary tena nivavaka mafy amin'Andriamanitra mihitsy hagnaregnana ny fiainantsika fa ny sanety. Asa minga tsy mahazo teny gasy zao Andriamanitra izao. Aza mitaritari-po eo agnao. Vao nasa mahasoa asika matoa sa tanteraka amintsika. Ekoleko mangataka anao a. Sa voatery hahazo eo noho eo fa mila faharetana sy finoana. Ary Andriamanitra sa mitari-mandry? Hoy tsika resaka dria voaroaka tato. Hoy Ho any amin'ny zaridaina moa ho any amin'ny harem-piza. Izao no teneniko anao lehilahy ô! Miovàna amin'ny toetra ratsinao io raha tsy hetaheta loza aminà io. Sa vao navao nahita an'i Blandine nampiara-peo tato ianao tsy vao niala? Mahatoy manao an'izao dia misy zavatra tsy zakany eo. Mandiniha koa tegna fa raha saky lova koa. Asika aby mihitsy ro mila miova amin'ny toetra ratsitsika io fa samby hilalao irery. Ny vy osa miketokona dada. Ina zany ro agnidianana andragno ato ina? Hay! Vao nadorana ianao ro aho niainga tato. Koa avelako hidagnadagna maty amin'izao ve ny varavaragna fa sa hidy? Sa hisy hahasaka anao iny aho leky raha navelanao hivoha teo io. Agnao mihitsy ro mpela samy saigna. Hoo! Samy saigna amin'ny akory aroa. Zazakely ve aho no fepezinao ato? Nga ve aho mamehy anao? Kle tery tato aho zany de ataoko aia? Hay, mihoaragna goaky raha. Reko aby ny famalianareo teo zay. Fa gnao mihitsy Randriana ro manao ny samety. Nenahy koa efa vahagna ny tena marina. Roky angamba sa manao sport. Tena te hanao footing mihitsy aho fa sa mana namana de kamo. Ny ahy akia mikotrana maraigna indraindraiky. Ko ndao hiaraka aminah le mazoto roky. Ndry tsy mahalala fomba. Korany mena ho ziny toy. Sa mba fantatro fa raha ino ny vidin'igny tegna fianarana. Nga raha sambany fampiarahanareo roa? Ke. Nen'olo aza hoe neko no matiko eran'ny mpivady. Ko nenareo ty raha lafo be ty. Tsy mba nisy fagnina? Eo indrindra izay ny fanontaniako. Tahaka ny any amin'ny banky sy ireo ana sasany ireo moa izao an, dia tsy maintsy ny mpivady mihitsy ro miara-manao sonia ny contrat. Koa ny antsika ve tahaka izay koa moa? Aa! Tsika sa mba maka saro-draha, lakagnao irery ro manao sonia dia mety. Sy moa hataonareo vady vao maika tsara. Hitanao moa fa ny anah raha mba tiako hatao surprise amin'ny appel. Ee e! Agnareo dia efa hagnary havana. Sa zay fa ny numéro-nao vao tsy anagnako. Ko inona ry vaovao? Tsa misy. Mba mahatsiaro dia miantso. Sady magnandragna an'ity téléphone ty. Kay, misaotra ny nangaika. Ko mandeha soa? Ie, dia izao rendroky izao. Mahafinaritra ny mandre ny feo mangan-droky, fa ny fahasigniny agny takogna aty sasinjy. Nao koa dia mahay miresaka. Fiaviana izany isika mba mifankahita. Alahelo tsy ambara havana moa zakan'ny tompony ihany. Akoasa mba hiandry hitantarana fa hagnara-maso dieny izao aho. Za koa mba hanao ze azoko atao. Tena ataovy mihitsy sady igny ve ho ampy an'ialahy. Agnareo koa raha mba mitovitovy gabarit ihany afaka mifagnandrigna soa. Ino rô ty kisapasapanareo ty iny? Ke mba nihabokona hoe aho e! Sa dia nanderaka havaratana sosoa? Inge masaky mitologn' omby amizay. Ataovy soa fa. Akory e! Aa! Ato amin'ny mangazay. Tsy mba mihidy izaho io fa nakatoko fotsiny. Tsy misy mpivarotra akia dia farany narindriko aloha. Vaovao ina akia? Ahiaka ingahy izao. Mividiana moa raha fa raha vao marihina io e. Ao moa. Ee e, sady aho tena efa tandreny izao vaovao lazain'ingahy izao. Ee e, dia tonga dia midira fa tsy mihidy io an. Ok. Sady tena ilaiko mihitsy ingahy mpaka ireto ity fa tena samy misy raha haiko ty. Calcul be magnadala. Mahavita ihany aloha i Neny manao an'itony isan'andro io ko. Ina koa ary vaovao ho lazain-dRapaky? Akory akia! Akory manao ahoana? Vaovao akia? Metimety an! Aia! Mba soa ve ty izao? Soa akia io sady tena magneva an'ingahy soa. Inona izany no mampirendrina an'ingahy irery ato? Manao compte dia saika voky tava. I Felana vao roso nanao commission any. Ao manko mba ataovy ty fa tena samy call mihitsy. Ingahy mihitsy rehefa samy call. Eko resaka chiffre sy calcul io mihitsy no sa nanaovako scientifique fa nampanaovin'i Nenay an'itony ihany aho. Mba te hampahay an'i Gaky. Eh eh! Akoho sa nagneno takizay efa lanin'ny kiary. Ao moa ataovy ty fa aza be resaka eo. Teo zay ry nampiasisty ny Gaky ho mpidiana. Feziny zany le akora. Haa! Zao vaovao lazain'i Gahy zao no tiako ho nefany ao moa ataovy ty dia sy avy eo miresaka. Takizay efa vita. Teo ny ahy moa samy laisa fa vao namonjy pro. Humm Fatapatatra amin'izao paozin'ingahy izao. Qui est le prince charmant? Fa fampiamalany raha mirebaka io re zezika efa avy agny zay. Fanasam-babo zay baba. Gnaona ke sa mindragna andriana vetivety tao amin'ny baramba. Ako ilay mipodin-droa agny anie mety ho ampy zay. Fantaronao rô ry hezaka fa ilay indrianako raha mba tamaina amin'izao. Fa nahoana? Hum! Ko raha manao sa dia soasoa loatra reo ao. Fa magnavy neny andria. Sa mba fantatro fa ko raha dia mifamaly reo tato ho ato zay. Mifamaly manao akory? Asa! Minga fomba troka karakara kely. Dia izay no hampiady? Hay, atao raha mampiheo any hoy io. Aha! Alao resaka agny zao. Haiko inona zany ro tena mampifamaly andreo? Efa roso aho. Misaotra betsaka akia, tena very aho lesy anisany nga. Hay! Eko nga moa zay ro nifagnarahana? Tantarao aloha. Sa misy fotoagna koa lany tamin'ny compte-nareo tao ny fotoagna tokony hisahana azy dia vilao sivy afara koa. Fa raha hilefa ve zao ry demeka be takty? Mba mô patipatiny kely fosiny moa. Sa tiako milaza raha tapatapany e! Fa vilao sy afara. Nareo ki de mamilafila. Ao fa homeko frais taxi nga lay zay koa. Tantarao moa. Sombisombiny fosiny a! Misy olo zahay agny. Olo moa lihilahy? Lehilahy. Raha sa fantako hoe nanao akory fa koa raha tonga dia tiako izay sy te hitako. Dia minga mba tahaka izay koa i aminah. Hitan'i Ingahy zay? Za ilay coup de foudre nitaroniko an'i Ingahy. Sa natohiziko ny trace izay koa anie aho. Fa nanao akory soa? Raha tapitapoka. Nifankahita anie dia nifagnome numéro téléphone. Dia mangaika anah ihany isan'andro. Dia je t'aime, dia je t'aime, tsy misy farany. Dia izay. Dia raikitra ny baolina. Ny tena mampiady andreo aloha sa fantatro fa ny hitako fotsiny dia indriana ry mila vanona. Nge dia mba misy raha hafahafa tsikariny ataon'i Njara ary. Raha hafahafa inona ro baba? Asa e! Nge dia mba tea tegna. Manao hala-tety, mangala-pihinana. Tea treka, fosy varavaragna, samy mikarakara anazy, sy ny sisa tsy fantatro. Hum! Hum! Aloha samy doka azy fa le Njara samba amizao raha tanisainao zao fa indriana mihitsy hoa ry be ila vaniny. Viany samy tia tohagna, matoa zao mitranga dia ao raha. Zahay dia marina tokoa, ary isika sa mahita any agnaty vilagny misarogna agny. Fa ny hitako aty ivelany hoa ro isarahako azy. Inona ro hitan-droky? Aloha sa agnendrikendrika. Fa indriana, tena manomboka te toaka mihitsy tato ho ato zay. Mamo lava mba se lazako isan'andro. Ko mamono vady izy tahaka izao? Dia aloha sa mamono vady fa sarotra ny handenga. Fa dia io toakatoakany io ry iboahan'ny fifamaliana. Ko raha fomba nianarany hatahia. Re ia kay izy zao? Asa sa mba fantatro. Minga mikarakara an'izao faly fer zao. Ko lehy misotro tsy dia hanao azy lehy amin'ny lagnonana io. Allô? Zao vao avy ny taxi-brousse. Dia ia izany ianao izao? Ao fa tsy anaiko agny. Ko nahoana kay le avy dia miaraka? Tsa magnahy ary fa miandry aho. Sady ze teny moa ro mahandry. E. Je t'aime aussi. Bisous. Midelira mihitsy ra Paquerette marina. Patiko ry hezo. Vao ho avy ny tour ingahy. Hay, fa raha olo ia no mandeha taxi borosy e? Olo lavitra zao fa lasa mitoasa eto. Kay! Dia vao maika izany ianareo hifankatea io satria samy mifankahita matetika. Enga anie. Mba bogosy ve lery? Ao fa avy dia ny sariny mihitsy rô atoroko an'ingahy le mahazo ah. Ho gaga an'ingahy le mahita an'izay. Hay, nahoana? Tsy ampoizin'ingahy moko. Olo spécial. Fa ny zay vao maika itiavako azy. Misy kilema moa. Ah! En forme. Norme tsara. Ary ny S? Efa hoe spécial hoe ko. Zay fa roso a. Ndao ara moa. Mamy tokoa ilay izany ty rehefa tena tia e. Lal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 a. Ny namany eny zao ro mampianatra azy hisotro zao. Ia rô ro hampianatra azy fa i mihitsy ro efa. Moa ny vola koa efa misy ko dia aleo manjera te mahita. Ko sao fiefany zao ary! Ary voa be ny hatao noho ny efa. Ina ro efa? Zay indrindra eko. Vana be ny sa efa. Mba ina moa zao ro efa hatramizao baba? Sagnareo zao ro megna sona am tokantragno masony roa. Vana sampy anareo ny tihitihy nataondrabaonareo. Nge dia izao ro aton'ny fifamalen-dreo io. Le mba fifamalena hahasoa rano e baba sa magnahy. Sahala amin'ny hoe vato mikodiadiako mitadia ny tany hiaregnany. Na ny hoe nisavorovoroako ila tohana. Fa tsy izay mihitsy ny zava-misy. Eko ino ro hataontsika? Vao nasa tara baba. Mba tarogny indriana mikitoakatoaka an'ity fa nge dia mba hitambogny amadina. Tokoa izay, ary ny zaza tiana tsy mba hisiana rantsan-kazo. Izay mihitsy, sady tena tokony ho. Zay, zay vao roso a. Bibay aloha izy ity. Zoky angaha sa nitondra lambahoany? Lambahoany atao ina re? Hitoerana re. Zay tokoa ry fataon'ny kilonga-pela aminareo agny io. Zay moa eo ihany fa mba sa tiako haloto ny patalohan-droky ty sady mety ho feno tsipotigna. Tsa magnahy, sasana koa lay maloto. Ao fa ty to misy. Ty voan-dalagna ho an-droky. Ianao dia misahirana. Misaotra betsaka. Tsy misy fisaorana moa. Hay! Ko nga sa tonga dia avela sa? Aa! Tsy raha vaovao fa dia avy daholo toaka aty. Zay indrindra re malala ro antony hividianana azy hampiasaina. Sady aho zao moa ko mba te hiredreka. Mba amin'ny toeran-kafa ro misosotra fa samba aty. Aia zany? Asa e! Tadidinao moa ny resaka nifanarahantsika tamin'ny téléphone iny? Ny resaka inona angaha zay? Ny hoe ho tantarainao aminahy aby ny antsipirian'ny momba anao rehefa mifankahita isika. Ah! Ko ny ina soa zany ro tiandroko ho fantatra. Vita soa ny aligny rô ba. Eka, soa vita ny aligny aby. Eh, na momsavy. Manao akory ianareo roa ao? Ao, sososa magnahy moa. Hum, koa ia roky, aia rangahy? Roso egny fianarana egny izay. Ao nga neny? Hum, agnatamboho agny izay. Nahoana rô avela handeha irery ny fanambadiana? Ao ny vela mitao raha aty an-tanàna. Fa iry roso egny vetivety. Sa mba mety zay fa za vela mandeha manokana hono hira le zay mahita lalana. K'zaho f'efa nifagnorikorika ilay tany aby io am baba. Hafa ny dia hoe tsy maintsy iarahana. Ko raha soa moa ny miara-dia la grâce malaky. Hagnorika an'i Neny agny an-tamboho agny aloha aho. Raha mariny ho avy eo zay, hono hoa, milamina ve tokantragnonareo roa ao zao? An? Samy say ho be lohaky mandidididy ve le aky igny? Aa, sa magnahy. Milamigna soa gn'ay ao. Fa misy ino? An? Aa, mba fomba ny magnontany, sa te handrasy manko aho ko aleoko samy fampisorogna. Tsy misaotsy ro baba. Keny tahaka ny hoe mitoasa amin'iagna aho. Aia ny fiavianao? Inona ny asa ataonao? Firy ianareo ny iray tam-po? Sy ny sisa sy ny sisa. Eny ary. Agnay hatagny afon'omby. Fa navelogna agny aby ny raiko sy ny reniko. De amindreo aho ro mitoesa miaraka amin'ny anabaviko raika. Ny asako moa de efa igny hitanao igny. Mikaomandy entagna agny ambanivohitra dia mivarotra aty an-drenivohitra. Ankoatr'izay aho manao fambolena sy fiompiana kelikely. Dia iza no manao an'io rary fer-nao io? Raha be ny mahay an'io aminay agny. Dia inona izany ry nanagnanao hevitra hanao raha tahaka io? Sambako manko nahita lehilahy hanagna asa tahaka izay. Tena anabaviko mandrahary e! F'enia izany tsy afaka mivezivezy loatra. Dia miara-miasa agnay mianadahy. Le mifankahazo zany agnay mizoabavy a, dia mianatra aminazy a. Ee. Ok, inona zany ry Vanessa mampanambady anao? Vanessa vonona sady Vanessa nahita ny tena tiana. Zay hita zany dia sa tena tiana? Minga vao tsa anjara sady vao tsa sitrapon'Andriamagnitra. Ny anjara tokoa moa raha tsy miolaka. Ao, anjaranao koa zao. Zao aloha tapitra ato amin'ny farany fagnotaneko. Farany an! Ee e. Tena marina ve fa sa misy kilonga-pela miaraka aminao? Manao ahoana? Fa saika sanaritra sanaro. Hay, vanona fa mivaly nefa no mividy. Raha samba iaho ny olo mpivaly sa? Felana nanao commission dia nilay adikany mandritra ny adiny firy. Hay, raha asany aby eny moa izao. Dia ingahy mba manjinja azy vetivety mandra-pody. Aho asa mahefa. Hilazina koa moa roko ty. Ina ry hevitra fa manomboka hafahafa ny fiainan'i Ndriana sy Njara ao zao. Hafahafa manao akory ra? Tagny amindreo aho omaly a, dia hitako hoe misy raha tsy normal fa i Njara mody magnafiny. Ina ry hitan-droky? Voalohany a, sa matimaty kilolo i anabavin'i Ndriana igny. Agnay moa vao samba nahita ny zahoko. Agny zay! Raha mpitrevogna ratsy zay. Nifankahita taminazy aho alohan'ny hiaviako agny dia nataony mihitsy izay handihanako agny. Aho koa moa fa mailomailo dia nampiasaiko ny hafisaina. Mody roso aho dia sy avy eo nipody. Hay, dia nahita an'i Njara ihany? Ee! Sy avy an-dragno ao aho, vovo toaka ry raiko ao. Amin'izay Ndriana dia tena olo vana makafoka mihitsy. Hery Roky ty dia tena efa expert mihitsy. Taia zao ry nahalalan-droky hoe tahaka izao ny olo sy makafoka. Mba ny raha tantaraiko moa ry tain'o fa sahy koa ro. Tohizo e. Le misy ny raha tsy azoazo an! Aleo tonga dia mitarigny fa za magnafignafin-draha mihitsy. Eh, tokoa izay. Sady aleo saboana ny fer taivana manomboka fa za hoe bay vao posehina. Zay indrindra moko. Agnay raha sa mpaminany koa hahalala ny agnaposa amy lohaka agny. Matokisa agnao baba fa le aho tena sa mba hagnafindraha aminareo mihitsy. Ko ahy mandray fa hoa manomboka mandrairay liaky igny. Indriana ve? Eka. Ah, resaka olo te hampiady zao. Taminay tao aloha vana sa mba nisy raha very. Ary vana sa mba nitondra halatra tao. Sa hoe mandrairay fa. Ao moko mba zendagna. I dia misotro tahaky ny olo aby. I misotro fa ny sama marandry. Raha nikafoafo ny roro, manomboka mihalatsa atody ny halats'aomby, ko le izao ro manomboka misotro dia mitandra vera miagnagny miagnagny zay, koa no hisahana dieny izao ny franc. Tokoa zay baba, ko dia anoa ry sika mianakavy hiara hanisaka ny frais. Amizay malaky miaigna. Feno hono tokoa rô baba. Ia zany ro nandrenesanao? Hein? Aa, ny bisibisika mataragna noho ny asiva, ny sofigna samy taolozoka, ny mpamosavy mandeha haligna aza vao namisy mpahita. Hum, tokoa aby zao. Dia misaosa anao mifosa misorogna rô baba fa dia manana ray aman-dreny tokoa agnay managna anao. Aiko hisorogna aminia moa agnao ro anay, aiko agnay tsa te hanan-dratsy. Dia izao aby any moa. Samy tsa te hanan-dratsy isika. Roky ve tena sa matoky ahy hein? Aia moa ro ahitako izay ataonao agny e? Sambatra anefa izay mino ilay kisa nahita. Za hoe sa mino fa mba te hanotoka hanagna ny fatra sa. Hay, fantatro akia izay reto malalako a. Ao, anao koa izao. Asa hanontany koa fa tonga dia lazao. Aho a, fa navelogna agny aby ny ray aman-dreniko. Efatra mianadahy agnay. Efa samy miasa aby, i telo zokiko, aho rery ry vana mianatra. Dia ny ray aman-dreniko mipetraka agny ambanivohitra agny. K'ia izany ro itoeran'ny boky ety? Misy fianakaviana ihany fe ny asa mitosa aminazy fa magnofa tragno. Mitoka tragno? Ino zao ry mahataisa anao amin'izay? Ko nahoana ro ksa nitarogno an'izay ilay tsy vao izaho? Eky raha sa manambady a! Dia mora fantatra ny mpivady rehefa miady. Fa mody mifampiasara velatsihy fotsiny i roa rehefa agnilako eo. Ahy koa moa mody fanihako. Ko ny mpivady ny raharaha tsy maintsy miady. Zay izy ry vomaika tena mampifankatea azy. Fantatro izay, ary asa hiditra amin'ny adin-dreo mihitsy, fa malahelo an'i Njara fotsiny aho. Koa raha mijaly ny fijeriko azy ao izao. Mety misy raha mi-cloche tokoa aloha ao. Matoa i roa tato ho ato a, samba niaraka taty mihitsiny. Leky ny sarin-dreo aza dia efa nahao miandry ny handalovany. Aia izao sary izao? Sary nalaina taty? Ee e. Ty ito. I roa dia mifagnentagna. Kondriana koa raha tadidiko nahoana lasa nampididraina azy ity. Oh! Ky njara nagnafasa hoe aza ampitondraina andriana mihitsy hoe fa nge very. Dia mba fantandroko hoe inona izao no nataon'ndriana taty? Ngasy hoe naka vola? Ee e! Dia sy te nahazo vola dia nividy téléphone. Sa fantatra hoe tao iny. Eky njara mba nividianana ina? Tsa misy! I Njara ro mifobo sa mandrary dia i faly mihinana sy mandany vola fotsiny. Ka dia sa mba hisy mariazy ho vitany moa ilay izao ro mitohy. Tena! Amin-dry mba mieritreritra zao dia inona ry ilana téléphone? Mba zeste ra! Mivosa magnaraka ny toetr'andro sady mety ampiasainy amin'ny fandraisan-dreo amin'ny eny amin'ny asan-dreo minga. Le mba izay moa ko sa magnahy fa ny ahy ny eritreritra efa ratsy. Dia moa dia tena sa matokotoko lehilahy mihitsy ny tena marina. Inona ro eritreretin-droky? Ah, roso hagnaraka faran'i Neny agny aloha aho. Oa, raha misy raha ilan-droky azo maika ve ngaha? Sa izay fa efa rota moa ko i randrana igny ko handrandragna anazy aho te vana managna fotoagna. Ny fotoagna moa ko raha tozotozorina. Eh gono endry, izao ve dia tsy mba vita ry seza? Ke izao lazainy izao e! Saharitra hoa ny fotoagna. Leky zay mba raikitra am raha manandrify azy agny koa. Eh ko ny fandraisanareo ny valilahy sa magnagna? Eh eh, milamigna ka, matokisagna aho. Raha mahasahy ho pire noho ny rafozan-doza sy ny vinanto tsy vanona koa manko ilay sendra azy zay. Arakaraka io baba. Samy hafa ranon'androana moko. Ary ilay tena mifampitsinjo lavitra aza. Dia natao hifagnampy reo roa reo fa sa mba natao hifandrafy. Fitiavan-tegna manko ro tena hitako fotosolagna amin'io. Samy miziriziry amy heviny dia sa mba misy mifandefsa. Niriry marina. Ny resaka ziza moa ny raha lazain'i Zara? Ho sanatria ve dia hipody amin'ny resaka fanaony taloha iny koa i Seza? Hay, agnao rô nanao akory? Lasa saigna amin'izao resaka vinanto sy rafozana izao aho. Ny raika mandroso miagnano, ny raika manintona miaty. Haiko Zara sao ve? Ah! Sa tianao nga ny hitokanako trano? Vao maika tiako! Amizay mba misy hivataniko le efa tara taxi-brousse igny aho. Zika vao nasafidiana koa anao hinagny sahady. Zay eny tsa midika hoe hiray fandriana sika fa mba sahala amin'ny vahiny aby io aho. Moa roko zany de tsa hampiantragno ahy le raha trasa hariva ty ah? Sady mifandrena koa raha raika fotsiny. Tsa magnahy leky mandry ambany aho. Efa mahazatsa anay agny ambala agny anie zay. Ho hitaony amizay. Ary roko ty ve tena mba tia ahy marina? Tiako re agnao Ndriana. Agnao ry lehilahy nitoriako fitiavana voalohany indrindra. Agnao kay zany ry tena tsa matoky ahy. Matoky akia aho reto malalako a. Ao bisous a. Allô? Allô? Eh. Tapaka angaha? Dia sarotra. Zay ry maharatsy ny agny aminay agny ambala agny tsy mba misy jiro. Tena magnahy aho hoe magnapela i Ndriana dia ho lanilaniany foagna amizay ny raha isasaran'i Njara. Possible. I Njara koa moa dia diso matoky olo loa ko. Olo vao nasa voafaty saky sa accostena fa dia avela ho libre agny. Nefa voafaty sa ity vana mandrongatsy sy ny ats sy ny tanora. Ko rehefa sahy hiambigny dia andao hiambenantsika roa aza. Asika roa zany ro hanao garde corps? Moa chien de garde? I roa ah garde corps ty gia chien de garde. Hay! De zy mahatratra zany de roko mametaka totohondry de aho magnasa. Tao agny! Ary tena hataoko mahamay le lava sangoaly iny le mba miseho mampijaly ny rahavavy. Asa mba trasako moa! De fomba akory zany ry fiambenasika azy? Mba manao James Bond ary! Roko misikilo aty de aho agnambala. De zy mahatrasa de hatao akory? Amboarisika le ry raha taolagna amy zoro igny. Roky efa mikotragna rahateo. Aho koa mahay mitologna. Eky ny sipany. Koish! Ataontsika ny fanaovana azy koa. Fa zao a! Le mahatrasa sika sa tokony tonga dia hitarogna amin-jara. Nge vao maika hamparary azy koa. Tena marina zay. Aleo tonga dia indrena sy ilay sipa fotsiny no omentsika ny sahaza azy. Zay a! Dona kely ary. Fa ao amin'izay moa ny mangazay fa petit vary sa roky? Roky ny hoditra teoko. Ao raha ho andry aty fa misy raosy raiky maraigna. Kay! Dona kely ndraiky koa. Vita ny alina rô ba. Ega, de soa vita ny alina aby. Ko ialahy taia maraigna. Zay rano tambany agny a. Ko manao akory iao? Ao tsa magnahy. Ko ty manao akory? Aa, manao verification ty marigny aho. Ao moa mba avadiho ndraika moa ty. Ny kafe dia anaragna ambasako anareo dia laisa teto. Eka, ho avy. Akory kay ny programme amin'ny filazana ny faliferin'ny rafozanjary ty? Mandehana ro agnao dia mitondrà tso-drano. Fa nahoana ro aho? K'legnao ro mandeha. Eko aho moa ro vagna mba te hamonjy ny asa voasy eo, hanararaotana ny ranonorana. K'leko aho ny raha mba te hagnefa ny tango saramaso io. Samy mahay ny voatavo ataony izany ianareo. Hay. Ko nahoana sa ialahy ro mandeha? Sady raha mba efa nahalehibe zaza. Mety izay. Sady asa mba te hisosososo foagna agny hekiny. Hisosososo amin'ny akory ry Neny? Izay le avy amin'ny fitarongana manao hoe adala tokoa ry Dadavelo fa ny alafady sa vitako hagnanika agnambaza. Ina soa Neny? Sa azoko ny tianao hiaviana? Igny mba hiaikegna amizay e le mitovitovy zao ko. Tena reny haiko mihitsy ny abdominaux teo. Igny aloha dia tena soa tokoa ilay mahavasa manao azy Roky. Roky koa moa matanjaka rahateo. Dia ampitomboana isan'andro ny isan'ny atao fa tsy tonga dia atao amboziza. Hum, marina izay. Dia ia koa izao ry hanindry ahy sy ianao handeha? Hanindry? Kay tagnan'ny lohaliko tahaky ny nataonao teo igny e. Kay ve? Nga dia voatery hoe olo no hanindry eo? Fa rehefa asiana raha mavesabesatra dia efa samy magnahy. Rokotra ny rehefa aseho koa zany dia sahy hanao hikotrana koa. Ko sa fantako hoe ino aby ro hataoko. Tsy mba misy anao mitarika dia mba mety soa. Ka koa fa be ny mouvement nataontsika teo igny dia ireo ihany no podin-droky. Ao fa mandra-pandehako re vao eto aho dia miezaka hanao mouvement hafa koa tsika. Sa magnaly somary mafimafy e. Sa magnamy hisy. Sy ndraiky mba atao mafimafy dia sy ndraiky mba atao malefadefaka koa. Ay, soa zay. Tra-dory aho. Ny zanako va sa vita fomba amin'ireo iny so ary hisososo agny hekana? Zay iny moa no atao hoe ny fonenana any Bevaity. Aoka ny fa azoko. Ko mba hagnomezam-boninahitra anareo ray aman-dreny, dia vilao fa ary hagnatanteraka ny adidy igny. Amizay fantareo soa fa vady kilonga ry misy, fa gnareo tsy ho hamaivagnireo. Izahay raika koa dia atao asiana ny tso-drano. Zao raha marika aby. Avadiho ny boky. Jereo ny ateriko alao. Dia izay mifagnentagna amin'ny nataony taty ro hatao amin'izao. Ko taty anie tsa vao nisy raha natao. Ny fonenana raha ho lava, ko raha vao hatomboko izao, minga mahafehy azy ny vary tatiny raika ho tatiny monina sy ny vola arivo ho laokan'izao vary izao. Moa akory? Eh eh, minga tonony izay. Sady tsa mahalatsa-danja antsika izay. Dia tao ao koa ny frais aller retour. Sy ny tandrany mpiresaka de ny. Koa raha miharo politika anie ny elah. Zao aia aby ro hisy an'izao aia? Dia ataovy koa ho telo andro ny fety egny. Lay mety ny tenako. Ah! Za mba mahalala an'izao politikan'ialahy zao Rabert fa vilao agny zao dia zao le raha andaniam-bola. Dia aterina amindreo egny ny tso-drano sy misy ny fotoagna. Kay! Avilao ery, lakoany raha mba be ny raha tiako hataoko aty. Asa dia hitako hoe ina loatra anao fa raha fandraraha-tegna fa ny signareo magniraka ko tsy haiko ny handà. Mandehana fa sa ho fefany izao fa miala saha miady varotra ialahy e. Dia tonga dia homagno izany raha ho veriko neny. Sa mba misy raha homagniko izao. Vary velogna rô tao a, dia ampiana vola dia izay. Ny raharahan'ny zanako ro tokony himasoan-dreo fa samy faly ferina. Nay koa. Ha! Sambasamba kay zay. Nareo koa dia tsy maintsy mahita fitaromina ihany. Manao ny olo bla bla bla. Tsy manao ny olo wa wa wa. Ksa fomba ndry igny ve ko? Manesina zavatra ndray zao ndry io. Manesigna ina? Eh moa! Fantako ndry. Ny ina? Aia zao ny bulletin ndry aia? Sa misy? Ao mba tsy reko fa raha tsy ataoko ina? Ko efa hoe sa misy? Convocation ro ao fa sa bulletin? Dia sa nahazo bulletin zany ndry? Dia vanasa mazava amin'lah ihany ve zay? Efa natoron-dry an'i Dada? Aa! I Dada raha atoro an'izay tsy dia hamamoana akory feriny agny an-dakilasy agny. Aleo miandry an'i Neny ka. Dia inona izany no iantsoana an-dreo araka ny eritreritra an-dry? Asa! Aia ry halalako an'izay misoratra ao aia? Any koa mahita izy. Misy olo za fa ntianatra ireo. Ha! Akory kilalao. Akory! Resaka. Hum, mangingina. Findra ve ingahy? Efa nasafata sa. Ny ray aman-dreny hono mandeha agny zay vao haza ny bulletin. Nendroko moa dia efa fantatra fa dia miandry ny arrosage agnay e! Mba sy afaka baka fomba manao arrosage fa sa ny fifindrana kilasy. Milay ve aloha le maly? Mino aho fa hitantara film ny dian'ingahy io. Film inona ra zao? Film interdit au moins de 18 ans fa mandehana agny. Ko serviena marina ange zany ianao ry Roso. Efa misy ny sampona aloha dia amin'ny terminal ambony eo mandeha. Ka efa nahita an'ilay olona tadiavina? Aa, vao tsy nahita. Fa i Pauline moa ry nanankinako an'igny. Dia araka ny filazany dia amin'ny faran'ny semaine igny izao olo izao no ni-confirmer na eny na tsia. Kay! Roky angaha mahita olo? Fa inona kay ny asa atao? Kay vao tsy nolazaiko an-dRoky. Olo hikarakara anah any amin'ny chantier ro tadiaviko. Hahandro ny sakafo, hanasa ny lamba, kirakiraka madinidinika egny. Ko nahoana sa mitadia olo hata aty fa olo hata agny an-toerana? Sûr aho tonga dia hahita tokoa agny an-toerana. Fa ny ny olo tsy fantatsy teny ve manahirana? Zahay aloha, aleo tokoa mitondra olo hata aty. Dia hitoasa eo zany le olo sy avy agny. Ao miaraka aminahy ao. Vao misy tragno voatagnana agny. Kay, tsara koa izany. Ankehitriny ity moa raha dia efa mamonomono olo foana. Tahak'izay mba natao ho an-drano telefaonina. Andro izay mba misy angela. Zoa re izay nofinao izay. Koa raha dia velsi ve? Tena soa tokoa. Enga anie ho tanteraka. Fa nofy ina? Lasa milliardaire be hoe atsika. Ka raha nofy ririnina! Hay, ina ry mampihehy anao amin'izay ina? Agnao zany dia samy managna fanantenana mihitsy mba hiova fiaignantsika ndraiky andro agny. Sarosarotra zany Radany a! Aza dia manao revingiandra! Sao ny fomba akory ro. Ao moa ry toetsagnareo koa ie ro tafarigny. Tonga dia magneky resy fa tsy mba magnome vahaolagna. Aza mba aro tarotarognina ao Radany! Soa ina ro hanintsika isan'andro ato io? Misy vola avy aminao angaha io? Le kariary sa ampidirinao? Fa le ny vilagniranginao mihesika dia ah. Fantatro izay fa gnao ry magnome sakafo ahy ary tena voky aho fa ny. Tsa misy fanihy fa rehefa voky ianao dia ampy izay. Aza masiaka moa neny a. Leko ny olona fa sa te hitarogno iny koa ko vao provoquer-na koa. Asa mba mi-provoquer-nao fa gnao ry tonga dia misendaosa. Raha sa mba hitondra antsika miagnahia eny fa malaina lava ato andragno ato io. Raha safidiny aminahy anie io masiaka io fa efa maro loatra ny mahazo antsika dia efa mariny sa ho zakako koa. Avokoa. Nisangasangana tan-kianja soa agnay ho ahy omaly dia niresadresaka dia ni-câlin-câlin teo dia sy harivariva amin'izay ny andro a dia. Drandradradrain. Mandraigna moa ingahy, avilao tapsaha tamin'ny farany. Tohizo e. Dia tsa nahita taxi-brousse. Dia nampalahelo anahy dia noferiko nody tagny an-dragno. Hay, dia natory tagny zany i nandritra ny aligny e? Ee, fe ny ahy natory tamin'ny fandrainako teo ihany dia i namela sasihy tambany eo. Kay! Dia sa nandady nersa mihitsy mandra-paraigny andro? Haa! Efa condition napetrako ha tamin'ny voalohany mihitsy aloha nitondrako azy hody agny an-dragno. Soa zay. Ary tena magnaja an'ingahy mihitsy anie izany e! Ha tamin'izaho aloha. Fe ny mila mailo ihany isika Bella fa lilahy io manko raha misy fesifesy. Tokoa zay. Dia mba tantarao aminah amin'izay moa ny mombamomba azy e! Akory Ndriana. He! Mibipa fosiny key. Ia ro agnarany? Ndriana. Mety tsy nanana crédit izy zay de zay ro nahatonga anazy nibipa de ary miasa. Hay! De ingahy koa zany ro miatoka crédit ho anazy? Aa! Efa nametraka vola taminahy i de ary mangaika izy teo. Ahiky ro anagnako an'izao e! Sponsor be zany lery a! Ilo manolotolotra sy madinidinika ihany. Eko nahoana ingahy ry samy miantso? Ingahy te hiresaka aminazy? Aa! Raha olo safataka izao ve ko resahiko? Mba azoy moa dia atao voaparlera henoana ny feony. Rosila traka aho, dia ny kafenao nataoko amorom-patagna eo, dia ny varinao Rabert nataoko agnaty vilagny ao. Ty vola kay ia? Osy manondraka izahay. Mba tero aty moa ny kafeko izay. Avy koa ny filam-baniny. Raha mba te ho maika moa ko aho. Dia isan'ny roa mena ny tsodrano sy avy egny. Ramôrisy mivady moa no tompon-draharaha? Ramôrisy mivady no nampagniraka dia i ro anoloro azy fa ny mba akaro amin-drihana mivady ny tsodrano. Nge dia vao mba hanapy reo. Fa le magnapy reo de ataoko am-paosy e. Fa ny asorogna igny tsa mba hampitomboana amin'io koa. De fery mody any moa fa sa ho lanin'ialahy rery any. Raha resabe fotsiny ro nataoko teo reo soa ny fomba akory ro. Vata soa injay. Aia aloha ny kafeko zay e? Eh eh, fa ignigny aho. Koa raha mangidy ro ity. Antonony io. Raha sao dia mahasoa ny siramamy be loatra io. Indrindra fa ny tegnanareo fa miha mahazo taona. Agnareo? Ataoko hoe antsika roa ro mifandositra amin'ny fahaterana eto. Agnao ro roso aloha. Aho roso aloha? He ro agnao ro tizoroko. Sady ny be vety ro fatsa aloha. Moa akory neny? He e. Ko le izay ve ko tsy aleo miaraka? Bulldog niaraka ihany ko sy ambohol vao hifagnary. Misy olo eritreretin-droko? Ee, misy. Fa i Pauline moa izany efa hitako, tsy aleo miandry an'izay aloha. Aa! Tsy voatery hiandry an'i Pauline ilay tonga dia misy olo maharesy lahatra anah. Fianakavian-droko moa naman-droko? Sady sa fianakaviana ry sa namana. Hay, fa ina koa rô kôsy zay? Apela ndro ilaiko. Koaky apela moa lilahy? Hay, tsy azoko. Hoe roko ro. Aza magnano hany moa. Tena marina. Ah tonga dia vonona. Tsy leoko vro manao an'izay toy izay hipetra-potsiny eto. Hay, fa nga roko sa miasa? An? Miasa f'eny sa fixe. Dia mba libre zao aho ato ho ato. Ko sa hanahiragna ny hampanao an-droky an'izay asa izay? Ia koa moa ry sahiragna le tsy mihavana. Ao fa ho eritreretiko soa aloha fa koa raha tampoka be aminahy izay aloha. Hum sady diniho soa fa nge dia hampanahiragna an'i Pauline. Igny indray aloha sa olagna. Ao fa mangaiky an-droky eo ilay tapa-kevitra. Eny tompoko. Tompoko tompoko ny ina. Ina roa. Ao anao entièrement. Akory akia reto malala. Salama. Sa nahafoan-droky aho dia efa roso tagny sahady koa. Hay! Eto izany ianao izao? Ee. Ao an-dragno angaha roky? Aa! Vao zaho aho vao roso tagny vao zaho aho vao avy tagny an-dakilasy nalaka bulletin. Dia nanao akory? Nifindra? Ee. Ah, arahabaina izany. Efa nisy cadeau nomaniko ho an-droky izay aty fa asa na ho tian-droky. Tiako aby izay ferinao. Jereo ao amin'ny zaridaina agnilan'ny poste eo ary aho afaka adiny iray fa aho tsy afaka ho agny an-dragno koa. Ee. Zay malala a. Bisous. Bisous. Hahazo cadeau indray izany a! Dia mba zarazarao moa fa aza dia mihinan-drery. Ao fa le raha azo zaraina dia omeko ingahy. Mantiana amin'izay fa nge dia tara e koa. Vana lavidavitra e ny egny amin'ny zaridaina egny. Eh eh sady aho vao roso hody agny andragno hisolo akanjo. Eh eh, ndao ara moa. Eh eh. Tena feon-driana mihitsy igny fa samby agnarana mitovy. Grave be ty tantara ty. Grave be nga le film de mampiteny rery. Tena film horreur. Hoy zay aho. Ya voroky. Fady ndraiky moa hitako milova. Ao moa hitantarako raha. Tena saika hiboaka tao vao masoko roa io teo. Fa misy ina? Raha tena horreur be nga le film. Iaho koa mba hihaino. Mantiana agny tsy hagnonofy raha eo. Loza! Loza roa, loza telo. Fa ina? Tantarao malaky moa fa akory mangitakitaka. Namako ry sipan'i Driana. Vao teo vao teo mihitsy ireo roa nifampitelefaonina dia tena feon-dRiana mihitsy. Koa sa dia raisim-potsiny izany? Izay ry vao maika maha gravy azy. Mila apetrapetraka soa ny plan fa nge hanimba raha. Dia akory izany? Le raha ny ranomasina mpanakarena dia antsika ato rehefa lasa mpagnefoefo ohatr'izay. Tena tsy nampoiziko izao ny efa ratsika Radany a! Marina ny hoe ny ambony ho ambany ary ny ambany no ho ambony. Vana tsa izao ry farany ary aho tena vana magnategna fa vana ho avy ny anjarantsika. Efa nahazo ny anjarantsika tsika fa gnao ry nanimba azy. Lena noho ny asanao ny karama isam-bolagna izao agnao a, tsa nisy izao. Zay le halako zay mifagnome tsigny zay. Raha niera taminao anie aho vao niala tamin'ny asako fa tsa hevitso arery. Noho ny fandresen-dahasa nataonao anie no nampagnekilepogna ahy e! Hanao villa tsika e, hividy tomobile e, hoy e hoy. Zay mihitsy le nofiko ary minoa ahy ianao fa ho tanteraka amintsika izay. Shh! Dia raha hisiry nify angaha ny akoho? Tsy matoky ahy ianao izany? Ny toko fitaka fa ny atao ry hita. Fa le tena lilahy agnao an, agnao ry tokony hamelogna ny vadinao. Ary tokony hi-demerde agnao ny handoa ny trosan'olo aby io. Aza taitra agnao Rakrisy a! Tena asehoko anao mihitsy ny maha lilahy ahy. Teniko zay. Eto izao an, banga 1000. Ato sampy 1150. Ity to sampy 1000. Dia sanatria ve dia nitahiry akaron-doha-body? Hã? Izay ro mba anisan'ny nitokana trano. Kaiko izao ko ny vadiko ro manao ny lany. Antegna mitotototo ilay tany aby io mba hamitana ny raharaha. Kahiko mandrobaroba. Noho ny vola azafady sy ny laniny amin'iny. Tena adidy nefa samy asa atao. Kivy aho. Tena lehilahy tsy misy ilana azy, zoky sy riaka fahatany. Amin'izay dia ny asa tanan-jokiko ro niloman'ny sipany. Vaivay soa anareo roa ry lava sangoala sy kely kapitaka. Hay, ero amin'ny omby ro agnao ro tany. Anjaran'ny sisa ao Andranovaratsa ny erak'andro androany fa raha na nampisotro rano fotsiny ary tegna. Ko dia nipody agny am-pandriana koa. Ko raha miregre nge azo tratry ny tanandro ko aleoko aho mitsotsotra eto am-pandriana eto fa nge dia toeragna foagna andrigny agny. Havizahana tamin'ny falifer nivonjaintsika teo igny zao. Ny torimaso tsa misy, ny toaka bobohina. Aia moa ro hatorianay eo aia? Ny tragno fenoina aby. Am rindrina io dia koa tsy hena. Ary dia samy nagnararaosa aby eny ny olona tamin'igny. Feno vary tsara hohanina aby ilay vodirindrigny aby. Fa ny toaka dia be. Zizirena dia iaby. Haiko izay ry maha fety ny fety e. Taoko laky ny sakisaky dia hita tao aby koa. Fa ny fahadiovana dia Yahweh. Ny hotetaka amin'ny tany io, ny vovoka moa dia aha. Fa ny dia lany ihany, sa misy miangana? Fa ny aza mba mihodigny amin'ny takotakogna moa fa hahahahaha. Dia manitsaky ny ataon'ny olona agny izy aby. Aokany. Aoka ny famafandriandriagna. Ko ina kay ro taritaroanao an'izao eo? Kay moa zava-misy amin'ny diam-ponenana nataon'ona aby io e. Eko kilongo reo vinasavy agna. Hum, tsaraiko. I Neny! Tonga! Ao? Salama! Tonga soa! Merci. Ça va? Ça va. Nangingina mihitsy ny arery teto. Je suis là. Tonga soa re Neny. Oui, soa fa tratra. Nanao ahoana ianareo telo mianaka teto? Ie, nilamina ka. Tsy nisy nanahirana? Aa. Fa maninona no ianao no manao an'ity? Fa nankaiza soary? Tsy tonga mihitsy neny hatramin'ny nandehananao izay. Hatramin'ny nandehanako? Ie. Dia nantsoinareo ve izy? Aa, navelanay amin'izao efa fantatra hoe tsy avy hiasa i aminao tsa eo. Ka tsy mety anie izany e! Rehefa amin'ny fotoana tena ilana azy indray ve izy no tsy ho tonga? Sady i Dada niteny hoe velao hiandry anao fa tsy hainy ny miresaka aminazy. Hum, je vais l'appeler tout de suite. Messagerie. Tsy te hiasa intsony angambany izy ny dikan'izany. Soa ihany aza angamba efa vacances. Heureusement oui. Oay! Oviana moa no maka bulletin? Omaly. Dia efa any amin'i Dada any ny anahy izay. Hum. Dia voalohany sa faharoa? Hum. Dia kitapo sy boky ny loka. Hum. Félicitations mon chéri. C'est très bien ça. Ary ny an'i Lalao? Mbola tsy hitako ny bulletin. Ka nifindra ve izy sa tsy nifindra e? Tsy haiko. Mais comment ça? Fa ianareo dahy ve tsy mifanontany mihitsy e? Hum. Elle a encore fait des bêtises ta sœur, n'est-ce pas? Malaky moa raha ny riana fa dia toandro e. Koleko aho aho toandro. Elah kay izany va nahivily aminay ery moa tonga dia hody? Tokony tonga dia hamatagna afy any amin'ny fomba akory moa ro hamilako anao irery amin'izao. Mba jereo moa. Mandehana fa samy magnahy. Eny moa raha maha dia ihany fa ny dia ho laisa gnay. Dia amin'ny fomba akory? Mba jereo moa. Raha mahamegna sy ty marina. Mba andraso moa fa ina ro mahamaika. Ro tagny fa zao ro anjaranao ranjara. Fa ina ty raha ataonao ty? Andao moa re fa dia atoandro e. Andraso ndraiky ao aho. Andao moa. Ah, ny olona fa vizaka iny. Andriana. Endreo. Jereo moa ny patalohanao. C'est comme ça. Ça, c'est la vie. Akory Sabina? Eh, salama akia. Fa manao inona aty ianao? Anjarako anie ny mitsena an'i Hasina fa tsy mbola nisy niteny taminao hoe tsenao izy. Ny dadany koa tsy haniraka olona hafa aty izany mihitsy fa tsy maintsy izaho ihany. Fa eky ry nitarina taminao hoe tsena an'i Hasina ry diako aty. Asa? Inona izany ny ataonao aty? Ko tokony mba magnontany heky anie ianao e. Fa tsy tonga dia himainimaigne sahala amin'ny loha tapaka foagna eo. Ka valio ary ny fanontaniako. Ka tsy voatery ho tarogniko anao koa ny atin-diako. Reniko angaha moa patron-ko ry tsy maintsy ilazako ny raha ataoko. Ary ianao izany mianatra ny mahay vava? Ie isika ry tena mahay vava. Sa dia amin'izay ianao a, amin'ny toerana sa tokony hitabatabahana aty ry mitabataba. Sa fantatranao fa toerana milina fahanginana anie ity e. Sady taonao zao toriana hasina amindrainy ianao ilay reny eo zao. Marina izany. Miala tsiny indrindra raha nanafintohina anao ny teniko teo. Misy zavatra tena manahirana ny lohako mantsy dia ohatran'ny tsy ao mihitsy aho. Hum, tandremo ihany fa ny vava samby anie no ahitan-doza. Marina. Misy ankizy tena hainao koa izany ity e. Tsy tamelanao mihitsy izany re tsy fantatrao ny anton-diako. Hagnatitra entagna amin'olo ato aho fa clientiko aby manko ny mpampanao ina moa repetition ndreo reo. F'ianao nga mpivarotra? Hum. Asa mpivarotra fa mba mitondratondra entagna amin'olo egny rehefa sa misy raha atao tahaka zaho igny kay. Hay, rehefa mba misy lohan'entana reny moa dia mba hoenti mankany an-trano mba ho jerena. Eh, tsy mety ihany fa aleo ihany mankany aminareo sao dia manahirana amin-dramose. Raha tokony niaraka moa reo fa tsy nisy ivela fara. Zao ve mahita ho ano ano. Rindriana tamagna amin'ny tolognomby. Izao misy zo tsy fantatry koa ny bireko io koa. Moa nanatona aminazy agny? Ah, tsy maintsy mivily aty izay ilay avy. Samby ho avy eo eo zay ilay mamy be. Ah, koa raha dia manomboka misotro tokoa moa. Tena manao tokoa ilay ankizy zao. Dia zendagna fotsiny aho. Hay, teleky ianao ko mba nahita? Taoko ahako laiky ny fanjorako azy dia anisan'ny nandrokaka anahy koa. Mandositra azy aia roa. Eh, mahay eroa ny foko, ngay dia mihinakina-poagna agny i. Ko ny vadiny ia tsa magnarakaraka anazy fa dia gnao ry hiambigny azy. Ah, isa mba taiza? Fa dia amin'ny lapa zara tragnontsika ao iry no mipetraka, sady miandry ny entagna ao. Efa vaky ihany ity resaka ity. Koa aho moa raha tsy nanao hitarogno an'izao fa ny. Hay, ny ina roa? Hein? Lova! Dis-moi la vérité! Nifindra ve ianao sa tsy nifindra e? Fa i Neny ve tsa mino anah mihitsy? Efa miteny aho fa mbola tsa hitako amin'ny bulletin. Ka rehefa tsy mifindra anie izy dia renvoyer ny dikan'izay fa tsy misy an'izany mahazo mi-triple zany e! Asa mbola alefa lavitra aloha ny eritreritran'i Neny. Hum, mbola tsy fantatra ao akory izay any. Hum, je le sens. Misy problème zay matoa tsy rasehony. Sa efa nameny an'i Dada? Tsy haiko. Je vais appeler ton père. Allô, mon chéri? C'est moi. Hmm. Je suis déjà à la maison. Hono hoa? Efa nameny lalao anao ve ny bulletin? Dia maninona no tsy nalainao taminy ilay izy? Mais. Sois réaliste mon chéri. Rehefa nizara bulletin ry Lova dia tsy maintsy tokony efa nizara koa ry Lalao. Ils sont dans la même école non? Ahoana moa no tsy hampasiaka anah amin'izany e? Ianao tena tsy mivaky loha mihitsy ny an'ireo zaza ireo. D'accord, d'accord. Je me tais. Mais je suis sûre qu'il y a un problème. Tu vas voir. Eny e, miandry anao ato an-trano aho. Hum. Fa i Neny ve tsy mba reraka mihitsy? Vao tonga dia efa izao sahady. Lova, fitiavako anareo daholo anie izany rehetra izany e! Fantako izay fa mba miala sasatra kely aloha Neny fa reraka. Ouais, t'as raison. Avelao tondrako anazy fa tohizo ny asanao io. Andriamanitra ô! Zao ve raha manjo an-droko njara? Tena sambahiko ity marina. Raha vao zapanao an'izao io fa vao sambany ny any. Zika moko raha teo mekako nge dia tratry ny tanin'andro mahamay an-dalana. Ao hitondrako azy. Ito, ito. Akory ty le valy a. Anoa saika. Aza rorotina moa. Sa misy mandroso anao eo fa ndao. Noa fa toandro. Ao fa babaiko ty. Alao babaiko. Ina ke ty raha nahazo anao niany ty? Zao ve zany ro isotroa-toaka? Oh dirile, zao le katroa valilahy a. Mandraigna teo ty vavanao ty. Kotrodo, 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 kotrodo. Hay. Avilao ty be raha andeha. Raha olo mahia cause sy ty ve fa anao fa hagnatoandro tsika. Ino vavan'ila? Avelao le tia handeha le raha masaky la. Ampin'elah le raha mahia cause. Avelao aty handeha fa visaka gnao. Avelao aho handeha fa zaho totoan'elah ato. Avelao aty be raha handeha fa visaka gnao. Aoka an'izay Bera. Miha-mitombo ty hadalàn-drena mitoaky ty. Kosa izao ve ry mahatonga anahy handositra anazy zao? Nge de manaonao foagna agny sy mamiko anagnamboy. Fa ina ry resaka renao? Tamin'ny fotoagna nitantaran'i Seza taminahy ny fiainan'ireo kilongo ireo igny, dia nihevitra aho fa moa ve Vona mitohy ihany ny safitiavan'i Seza anjara. Nefa tamin'ny faly fer novonjaintsika iny, ah, dia nahita maso aho fa kay tena miary ny maimbo amin-driana i Njara. Ery mety raha kopehiny i Njara sy i Mamo, matoa samba masahy magnatognatogna azy sy i tahaka io. Izay tsy mba fantatra koa, fa i Ndriana aloha dia tena mila vanona sy mihetraketraka mihitsy sy Mamo. Asa zao zao ze hataon'ny anjara agn'andalagna agny. Sagnatria de hanoany ve? Ie aloha tsa mamono fa ilay mitohimitohy sy mahazatsa azy ze hataony io, farany de hanandratra sandry. Ao hoe jerena santionany. Kelikely fotsiny fa nge dia hitany io reo tsy manjary mampanahirana. Misy karazany hafa sa mitovitovy amin'ireto daholo? Karazany hafa tahaky ny hoe ina? Ohatra hoe lobaka, t-shirt. Zaho sa mba lamaody koa. Body izao ro tena tadiavin'ny olo, indrindra amin'izao andro mafana izao. Raha za manokana aloha dia tsy hanao fitafiana ohatr'ireto na dia mafana ohatry ny inona aza ny andro. Hay, fa nahoana? Za tsy mba manao akanjo mampisefosefo tratra sy lamosina ohatry ny ataonao izao. Tsy matotra ny olona manao fitafiana ohatr'izao amiko, sady tsy manaja tena. Samba ny fomba fitafy ry sy raha nanotoesan'ny olo. Ie, fa ny ankamaroany dia tsy maontina. Ny sasany izany manao short kely hatraty potipety no entina mandehandeha eran'ny tanàna. Ireny ve dia mba mety aminao? Raha dia efa andron'ny fahalalahana moa izao ko. Samy manao izay mahafalifaly ny fony ny olo dia anjaran'ny tsirairay ny mieritreritra. Raha tahaka anah irery aloha dia tsy hahazo vola mihitsy ianao na ariary aza raha ohatr'ireto ny lamba amidinao. Eny e, dia any mitondra karazany hafa ihany sy indraika. Fa sady aho izao efa sahy hanao an'ity koa. Efa hanao asa hafa indray izao aho sy ho ahy sy ry sitrapon'ny Tompo. Fa hanao inona indray? Hay! Voasarenao kay? Hiara-hiasa amin'i Fidèle. Raharaha ty Ramiresy. Aza mba sagnatria reny rafozagndriany ze raha ataony zao ah! Dia asa fotsiny ze ahazo atsika. Sa izao ve ro agnisan'ny tena mahangoaigny ahy? Ny raha atao ty vao na tsa misy tokotaniny a, indriany efa mitsiry saigny hafa koa. Asa ny devoly aby anie zao Ramirisy. Devoly ro mibaiko ny fiaignany. Tena devoly marina fa tsika tsa mba nitaiza azy takan'izao. Oviana moa ngao ry mba nahita ahy hoe ahy mamy mandrivorivo ro mety tsy ato andragno ato. Sao dia fomba hitako aloha fa minga sahampy ny fagnabeazantsika anazy matoa zao miboaka. Ny ino aloha tsy ampy? Ny ara-batagna aloha dia vitantsika fa ny ara-tsaigny mety misy safaina, indrindra moa ny ara-pagnahy. Mandehana ho jereo na andro zao fa may ao. Koa raha hitaritaribogna koa Raphaël igny, iro tsy miditra am-piangonana so. Maro loko. Aiza moa Lalao izao? Hmm, tsy haiko fa tsy niteny izy niala teo. Sao dia velao agny hoy zao neny fa rehefa tonga izy dia miresaka tsara nareo. Ehe, za nga moa maninona? Mba manontany fotsiny aho. Sady sorena koa za mipetraka irery ao an-trano ao dia aleoko mba manatona miresaka aminao eto. Ndao ary isika hiditra any an-trano amin'izay. Non, ça va. Sady eto koa no mangatsiatsiaka. Dia izao foana izany no nanjo anao hatramin'ny tsy naha teo ahy? Maninona re Neny? Ianao daholo re no manao ny raharaha rehetra rehetra dia izy mianaka mamatam-bonona fotsiny. Dia mihinam-potsiny. Manao ihany reo indraindray ka. Tu parles. Lalao izao tsy tratrako an-trano akoriny. Et ton père? Je sais que lui aussi il a fait des bêtises hein. Hum, hendry tsara dada ka. Marina ve? Ie. Je ne te crois pas. Ia ve neny te handainga aminao? Ianao tokoa aloha tsy mbola nandainga tamiko e. Tu es un ange tu sais. Est-ce que tu le sais ça? Hum. Oviana angaha iny zokinao iny vao mba hitovy toetra aminao? Ndao amin'izay isika neny hiditra any an-trano fa iaho mihandry. Ndao. Oh oay, saika hadinoko. Misy sandwich noentiko ho anao izay ao. Ho anà sa ho anay? Hum. Hano anao rery fa ianao noana sady reraka miasa et puis les absents ont toujours tort. Ndao amin'izay. On y va. Anjaranao koa izao. Ao babeo le vendrana ty. Andao moa rô fa za dia misarigegy tahaka ty e. Ahay. Avilao ary efa tsy zakanao fa sy. Andao valy fa ina ary ty? Anao saika be raha andeha fa vilao eo i. Mandikana. Tsa misy ilako anareo. Moela mitadiana. Andao be raha andeha ho aho. Mosary adala foagna. Rasa fanaony aby io koa ataony. Sady koa raha be politika ny vadinareo ko tsy mba fantako ina ry tiany hiaviana. Anao roso fa mety handao Jiosy avy eo. Iniako ny anao. Anao hilay fa magnaraka io avy eo. Njary, ina ro ilifandrika ina? Andrazondrika eo aho. Hey! Ina ty raha ataonao ty ina? Ary mba hifangoroanareo? Fa ina hoa ty ataonao ty ina? Mandehana agny rika, apela sa misy lagniny foagna. Misengisengy managna ny bera rika ko hanositosika anahy. Aoka izay valy fa anoa tsika. Sa mila ny elah aho. Mandehana agny. Osta. Moa dina. Tohizo ndraiky moa ny resaka fa sakafo na ho elaela vao masaka. Geny raho aho. Ina kay ro resaky njara aminao? Sa mba mitaraigny ny raha ataondriany zao ve i? I apela tsa mba te resaka, ary ze toetrany zay ro tena mahasara azy. Lay koa hoa ny tafara niresahany tsiza taminahy zay mba misoko sazy fa ny ehe. Ah, i dia sa mba mitaraigny mahisy. Ko zay any ro mahatafahy. Ngay raha amindray ny aigny ro mitaraigny. Ngay ro sao dia izay ro tsy niavian'ireo mpivady ireo taty tamin'ny faly fery nivonjaintsika igny. Asa? Fa ny igny any moa raha sa dia tsika ro tena tompony. Ery koa nagnira zaza fa tsy ho dia niaignina amizao tany. Ko tegna moa mahigna ko an, raha tokoa moa ny hoe aleo tsy zorinao masiaka toy izay injehina eritreritra. Marina fa ilay rendrabao ny ity hadalana ataon'i Ndriana ity, sa mba mahamaigna ny Appel igny ny hagnalaka ny zanagny ity. Tena vitan'ny Appel io mihitsy anie zay e. Mba nanam-potoana namangiana ny fianakaviana ianao tany ambany? Teny amin-dry Caroline fotsiny ny todiko dia ny sisa rehetra tsy nisy tratrako. Dia ahoana koa ry zareo? Oay, salama tsara daholo ry zareo ao. Sady afa-panadinana daholo ny ankizy dia nanaonao fety kely izay izay tao. Hay, tsara izany. Tsa, ny olona izay efa mangatsiatsiaka daholo. Ny antsika aty mbola suspense be mihitsy. Mampitaintaina fotsiny. Iry no hampitaintaina amin'izany? Mais, mais tu t'en fous complètement toi! Tsa hoy izahay, fa avelao aloha vao ho avy ny bulletin dia eo koa mahita anazy. Sady aza alefa lavitra any ny eritreritra. Ka tsy azoko mihitsy anie nahatonga anao tsy nitaky an'izay bulletin izay tamin'i Lalao e! Hapody any koa ny resaka. Any sa mahalala hoe efa nizara bulletin ireo? Ary ny saiko nefa sa mahatakatra mihitsy rehefa tsy eto aho. Hum. Ny tokana efa mahafoy fisainana anao za no hanilihana azy. Ary sûr mihitsy aho fa mamomamo indray ianao zay tamin'izay dia tsy ni-raisonne tsara tsony. Tena sa mba mamo zao mihitsy aho nandritra ny fotoagna tsy naha teo anao zay. Ka ity izany nanao inona tato? Mba hisotroako tsikelikely ity isaky ny eo hatory aho. Fa andrasa hita ny kilongany izay. Ity anie neny mba mampahita tory anahy. Fa tena tsy mahazo hafanana mihitsy aho rehefa tsy eo ianao. Mahita ho tenenina foana. Lalao! Lalao! Avy inga ianao aty e! Aleo aho! Ko raha sa mba ho iko ity njara. Roso teto aho fa nge te hanaonao foagna eto. Lasa elah! Sa misy ilako anareo? Raha samy fefy eny aminareo agny. Moa ve sa hita ndraiky ny lalagna mody agny? Aoka ndray Bera! Aoka ny fange dia anagnamboigny eo koa. Miala tsiny aminao aho Anjara fa fa tena tsahia mihitsy ny raha ataon'ny vadinao. Anjaranao sisa mieritreritra fa tsahia koa io. Ary ialahy a, ambadiky ny any, vao hifankahita isika roalahy. Aoka ho aho. Andao mody Bera. Feno azo lazaina na minia na minia izao raha miseho izao fa dia maty megna solo aho. Ao fa anjarako sisa mieritreritra. Asa na hoe akory akory fa ny ao fa sa hilazalaza fa ny ao tsy avelako irery eto lako raha akory akory. Ao fa ho roso aho. Avilao io ho eo fa ze lena e lena. Sohitry tarananareo. Ary efa milaza aminao aho fa sa mila mahita anao an-dragno agny. Raha tsaroanareo, nataoko tena. Hiara-hiasa amin'i Fidèle, aza manonofy kintana. Hay, sa mino anah ianao? Vosa tena tapa-kevitra manko i Désir sa nitarognany taminao. Ary izy koa tsy ho tapa-kevitra izany mihitsy. Satria? Hatramin'ny nahafatesan'ny vadiny dia efa niteny izy hoe tsy handray sekretera vehivavy izany fa manjary manahirana azy. Eka ry nitarigna taminao hoe sekretera ro hataoko. Fa inona koa ny asa hainao ankoatran'izany? Aho ro hikarakara azy any amin'ny chantier. Hay sera Sabine, efa eo am-pelatanan'i Pauline daholo ny momba an'izany. Vao tamin'ny maraina teo no tonga tao an-trano ny olona hanao an'ilay asa. Kay! Soa izay. Sady ny tena zava-dehibe dia hoe nahita olo i. Sady mety toerana tsaratsara kokoa noho izay angamba ro anjarako. Moa akory? Ianao aza manantena n'inon'inona avy amin'i Fidèle izany. Fantatro daholo anie ny momba azy sy ny toetrany matoa aho miteny aminao e. Dia lazao koa hoe fantatrao hatramin'ny tsinay maintiny sy ny miafina rehetra. Ie, ary aho tsy te ho be resaka na hampiady olona, fa hena-maso fotsiny no mahatonga azy hifandray aminareo satria. Sabine! Akory akia! Hay, ny kilonga akia koa raha vao samy misy mivoaka tao afa-tsy ndry irery. Efa mahazo mandeha hono aho hozy madama. Ary andao indray tsika. Ndry angaha Sabine mbola tsy hody? Iah akia mbola miandry olona. Iah koa hijanona hiaraka aminy. Aa, tsisy an'izany. Ay, marary aho. Ery mba kely hendry anie anadahin'i Njara igny. I Belle? Ehe. Eh. Tena mahasolo ray aman-dreny. Ary tena samba misotro toaka mihitsy. Hitanao taia? Ke tamin'ny nanorom-bola antsika igny e. Taoko nisorognan'Andrianatoa akia, tena samba nanendry lakogoty raiky. Eh eh, izao ry zaza soa taiza. Eh, ndiahny etegna e. Hanaha-bato ve? Dia avy aminareo angamba ilay nitorianay tsa misy tahaka io. Nao vao mba nahita ny viana hatao nivadianantsika izay ko mandraky mahaly be azy io. Asa e! Ia moa ry mahita fa ny gaga manaha-drazagna ko ny harena manahaka ny tompony. Samba ifanolakolahana ny andraikitra momba an'izao Ramavo, fa laky raha le be lava fe tahaka igny i an, tsy mahay izy tarogna am'izao hadalana izao fa sao fiefany koa. Ery izay andrasana ela koa ary moa ny ela maharay rehana. May izao nahandro anao izao ô. Eh, raha may tokoa izao. Ehe. Inona ny vaovaonareo teto iny? Minga efa renao aby. I soary moa dia iosan'ny pody io koa. Dia gnay soloho vavy no manao ny raha ato andragno ato. Ny sasa lamba sy ny paska zao efa vitako aby de. Oui je sais. Dia inona koa ny ankoatr'izay? Ny compte amin'ny mangazay koa efa nataoko dia efa ni-verser-n'i Felana amin'ny banky ny vola. Ny commande aloha vao tsy nisy e. Et quoi d'autre? Ah. Aia ny bulletin-nao aia? Vao samba nahazo ah. Aza magnahy ry vandavandazanao fahatany eo a! Ry lova fa nizara anazy ko nahoana moa vao nahazo? Eko gnahy any ho afa fa nizara fa aho ry sa nahazo. Tu vois? Za nefa niteny anao misy problème hoa zay matoa tsy nameno zay bulletin zay. Fa inona ry dikan'ity ina? Tsy maintsy mandeha hagny an-dakilasy hoe ny raiky aminareo zay vao haza ny bulletin-ko. Fantatro izay ry dikan'ity. Fa inona ry anton'ity ina? Nifindra ve ianao ry Lalao sa tsy nifindra? Voasafata sa? Ny bulletin izay sahaza koa ia ry halalako an'izay e ia. Koa le raha hanala baraka anay ty a! Mahita raha aminahy ianao. Alao mihitsy ianao no makany fa za tsy te ho tratran'ny mauvaise surprise any. Zahafy anie no vao maika loza. Nge dia misolo zany ny tension-ko. Fa dia ngao no mba mahay miresaka amin-dry mopera reo. Aleo neny no mihoany ka. I dada ange mamo any koa ka hanala baraka. Ianao mihitsy izao no manala baraka anay. Ianao indray no miseho be teniteny eo. Sady vavanao ty mba ataovy soa. Hum. Maninona raha miaraka mandeha makany tsika sy anao dia eo mba samy miaraka maheno eo. Dia zava-maika hahamaigna tsy afaka izay neny. Dia ry vilao lefa samy misy te ho agny ianareo. Paozinareo mifagnilikiliko eo fotsiny. Mandraina teo aho. Anjaranay mifandamina amin'izany. Ary ianao mihitsy anie ry Lalao no manakorontana ato an-trano ato e! Eko raha sa sitrapoko eny ny sa mahay. Fa sitrapon'ia? Eko efa fantatsareo hoe dongo ny saiko nahoana ny ampianarinareo aty an-dragno. Koa ngao ve efa nitarina taminay hoe ampianarana ahy ty dada? Na hoe atao akory ty neny? Koa zany hitarina ndray fotoagna manao akory igny soa agnareo am firy aligna vao miditra an-tragno agnareo avy a. Agnay fa matory. Agnay rosiana sa maraina, agnareo vana matory. Azo atao foana ny mitady fotoana ho amin'izany ry Lalao a! Ianao mihitsy no tena efa kamo mianatra dia manararaotra ny tsy maha eo anay. Sady efa ela moa no tokony hitarina an'izay fa tsy aty amin'ny fiafaran'ny taom-pianarana aty aho vao mahita hoe izao aho izao. Efa mba nitarina ihany ho'aho agnay lova fa sarisianareo sira mihitsy. Ataonareo ihany ro ataonareo. Ny raika moa adalan'ny toaka, ny raika zamban'ny vola. Dia samy mizaka ny vokany isika izao. Ha! Excuse moi. Ary rika vao manao ina ty ihany. Efa mitarogna fa tsy misy tanindrazan-drika ty fa alay mody aminareo agny. Aza maika agnao fa minitra vitsy sisa ro ahitanao anah amin'ity tanànanareo ty. Tsy ilaiko na iray minitra. Osta. Ke moa misy asany fampiresahana an'i Sabine zay. Dia rehefa nieritreritra sy nandinika aho dia tapa-kevitra fa handray an'azy. An? Ko i Pauline ro nitarina hoe. Roky ve raha gegy? I dadan'i Hasina ro miresaka mivatagna amin-droky fa tsy mba i Pauline koa. He ve mingahy dia hiadoka ny fiainako le sy miditra ny fanambadiana? Ha! F'angaha raha fa misy resaka an'izay sahady? Inona zao ry mahataitsa an'ingahy amin'izay? Aa! Ko raha nalaky loza. Kle mifankatea moa ko ina ry olana? Avognavom-bava be dia nahamegna sa zy nataony azy zay? Le injara aloha ko raha dia sarosarotsa be ny hagniregnan-doha azy fa dia ny asa moa? Humm, ny ela maharay rehana, ko ny aligna mitondra fisaignana, dia fakintsika amin'Andriamanitra ze hahasoa. Ze moa anjarandreo roa ny hivady, ina ro olana? Zisa anjarandreo, aa, akory atao? Fa inona ataonao an-dakilasy agny ina? Arrête! Ça ne sert plus à rien. Fa misy ina dada? Aza mba ry lavan'ny lelanao Ravao a! Ina ry tsy mampisaigny ahy ina? Laiko raha fa vonoan'ny fatim-poza lahinao nena zaza dia vona foza foza. Hita fa foza oragny. Trop eny ny vavanao zao Rabao. Kony anao moa rô laiko ny fonja zalahy atakalo fonja zavavy e, avadika reo hoe foza lahy atakalo foza vavy. Se zay rô naovako hoe foza oragna ny anareo? Hosina ro halainao. Ke dia efa iny lazaiko anao iny ihany ke! Moa sa mety? Tokony hety ka, arakaraky ny atoka ataonao ihany. Aza avela hinamana sy hifampisangisangy amina vehivavy izany dada fa manjary malahelo neny. K'izay Sabine izay efa mpinamana be dia ahoana? Dia ataon-driaka izy izay tsy hampinamana be an-dry zareo intsony. Misaoty ao rô agnao neny fa de efa mitarogna aho zay an! Fa le resaka anjara aza mba apodipody aminahy koa. Tsy maintsy tarogniko zay fa asa hiaignana amizao. Kay! Ko le te hiady ve ko? Fa de efa mampitandrigny aho an! Ia raha mba raha ho andriaka a! Reka rako. Aa! Ato mangazay. Tsa mba mihidy zaho io fa nakatoko fotsiny. Tsa misy mpivarotra akia dia farany narindriko aloha. Vaovao ina akia? Ahiaka ingahy zao. Mividiana moa raha fa raha vao marihina io e. Ao moa. Ee e, sady aho tena efa taindreny izao vaovao lazain'ingahy izao. Ee e, dia tonga dia midira fa tsy mihidy io an. Ok. Sady tena ilaiko mihitsy ingahy mpaka ireto ity fa tena samy misy raha haiko ty. Calcul be magnadala. Mahavita ihany aloha i Neny manao an'itony isan'andro io ko. Ina koa ary vaovao ho lazain-dRapaky? Akory akia! Akory manao ahoana? Vaovao akia? Metimety an! Aia! Mba soa akia izao? Soa akia! Vao nadorana ianao roaho niainga tato. Koa avelako hidagnadagna maty amizao ve ny varavaragna fa sa hidy? Sa hisy hahasaka anao iny aho ilay raha navelanao hivoha teo io. Agnao mihitsy ro mpela samy saigna. Hoo! Samy saigna amin'ny akory aroa. Zaza kely ve aho no fepezinao ato? Nga ve aho mamehy anao? Kle tery tato aho zany dia ataoko aia? Mihoaragna goaka raha. Reko aby ny famalianareo teo zay. Fa gnao mihitsy Randriana ro manao ny samety. Enah koa efa vahagna ny tena marina. Roky angamba mba sa manao sport. Tena te hanao footing mihitsy aho fa sa mana namana de kamo. Ny ahy akia mikotrana maraigna indraindraiky. Ko ndao hiaraka aminah le mazoto roky. Ndry tsy mahalala fomba. Korany maina ho siny toy. Sa mba fantatro fa raha ino ny vidin'iny teny fianarana. Nga raha samba ny fampiarahanareo roa. Ke. Neny ora zay hoe neko no maty ko eran'ny mpivady. Ko nenareo ty raha lafo be ty. Tsy mba nisy fagnina? Eo indrindra izay ny fanontaniako. Tahaka ny any amin'ny banky sy ireo ana sasany ireo moa izao an, dia tsy maintsy ny mpivady mihitsy ro miara-manao sonia ny contrat. Koa ny antsika ve tahaka izay koa moa? Aa! Tsika sa mba maka saro-draha, lakagnao irery ro manao sonia dia mety. Sy moa hataonareo vady vao maika tsara. Hitanao moa fa ny anah raha mba tiako hatao surprise amin'ny Abel. Ee e! Agnareo dia efa hagnary havana. Sa zay fa ny numéro-nao vao tsy anagnako. K'inona ry vaovao? Tsa misy. Mba mahatsiaro dia miantso. Sady magnandragna an'ity téléphone ty. Kay, misaotra ny nangaika. Koa mandeha soa? Ie, dia izao rendroky izao. Mahafinaritra ny mandre ny feo mangan-droky, fa ny fahasigniny agny takogna aty sasinja. Nao koa dia mahay miresaka. Fiaviana izany isika mba mifankahita. Alahelo tsy ambara havana moa zakan'ny tompony ihany. Akoasa mba hiandry hitantarana fa hagnara-maso dieny zao aho. Dia akory ho'a reo se nareo nangataka ny hitokantragno? Aa! Dia nagneky amim-pahasoa nareo? Tena sa nisy olagna mihitsy? Ko ina zany ro nahatapa-kevitra tapoka hitokananareo tragno ndraiky vona sa vita ny raharaha? Ke ny hava tena sa iaraha-monigny e! Hehehe! Efa tanteraka izao ny fikasako sy ny faniriako dia ny hitokanan-dRindriana tragno. Ka dia io ny volanao Ranjara fa isisa sa mba hangalatra. Fa dia mba aho irery koa izao ry miadagna amin'ny tokantranon-dray aman-dreniko. Soky anagnano bato ako tapi-dalan-kaleha. Efa mba nibebaka ihany anie aho izany Rakrisy. Ary tena nivavaka mafy amin'Andriamanitra mihitsy hagnaregnana ny fiainantsika fa ny sanety. Asa minga tsa mahazo teny gasy zao Andriamanitra zao. Hum. Aza mitaritari-po agneo agnao. Vao nasa mahasoa asika matoa sa tanteraka amintsika. Ekoleko mangataka anao a. Sa voatery hahazo eo noho eo fa mila faharetana sy finoana. Ary Andriamanitra sa mitahy mandry? Hoy tsika resaka tsy voaroaka tato. Hoy Ho any amin'ny zaridaina moa ho any amin'ny harem-piza. Izao no teneniko anao lalao a! Miovàna amin'ny toetra ratsinao io raha tsy hitahita loza aminà io. Sa vao vao nahita an'i Blandine nampiara-peo tato ianao tsy vao niala? Matoy manao an'izao dia misy zavatra tsy zakany io. Mandiniha koa tegna fa raha saky lova koa. Asika aby mihitsy ro mila miova amin'ny toetra ratsitsika io fa samby hilalao rery. Ny vy osa mikety tokana dada. Ina zany ro anodinana andragno ato ina? Hay! Sady tena magneva an'ingahy soa. Ina zany ro mampirendrigny an'ingahy rery ato? Manao compte dia saika voky tava. Ny felana vao roso nanao commission any. Ao manko mba ataovy ty fa tena samy call mihitsy. Ingahy mihitsy rehefa samy call. Eo koa resaka chiffre sy calcul io mihitsy no rosa nanaovako scientifique. Fa nampanaovin'i neninay an'itony ihany aho. Mba te hampahay an'ingahy ky. Eh eh! Akoho sanagneno takizay efa lanin'ny kiary. Ao moa ataovy ty fa aza be resaka eo. Ke zay ro nampiasisty an'ingahy ho mpidiagna. Fezany zany le akora. Haa! Zao vaovao lazain'ingahy zao no tiako ho nefany ao moa ataovy ty de sy avy eo miresaka. Takizay efa vita. Ke ny ahy moa samy laisa fa mbola hamonjy pro. Humm fatapatatra amin'izao paozin'ingahy zao. Qui est le prince charmant? Fampiamalany raha mirebaka io re zezika efa avy agny zay. Fanasam-babo zay baba. Gnaona ke sa mindragna andriana vetivety tao amin'ny baramba. Ako ilay mipodin-droa agny anie mety ho ampy zay. Fantaronao rô ry hezaka fa ilay indrianako raha mba tamaina amin'izao. Fa nahoana? Hum! Ko raha manao sa dia soasoa loatra reo ao. Fa magnavy neny andria. Sa mba fantatro fa ko raha dia mifamaly reo tato ho ato zay. Mifamaly manao akory? Asa! Minga fomba troka rakala kely. Dia izay no hampiady? Hay, atao raha mampiheo any hoy io. Aha! Alao resaka agny zao. Za koa mba hanao ze azoko atao. Tena ataovy mihitsy, sady igny ve ho ampy an'ialahy. Agnareo koa raha mba mitovitovy gabarit ihany, afaka mifagnandrigna soa. Ino rô ty kisapasapanareo ty? Keba ny habokona hoe aho e! Sa tena deraka havaratana soasoa? Minga masaky mitolognomby amizay. Ataovy soa fa.